Eny ary miarabantsika rehetra tompoko lasy tomboko vavy alohan'ny irosotsika atsy anatinatsy dia faly miarabantsika rehetra ary misaotra anareo manotrina an'izao zatovolahy zao mangataka anao mba hijoro kety aloha hitan'ny fianakaviana. Mba mentsika ty ankizy tompoko aloha. Misaotra azy tsy nanadin'ny fomba malagasy satria tany Allemagne mihitsy izy no miverina teto an-tanindrazana mba anaporofony fa matotra tsara ny fiarahany amin'ny olona miaraka aminy ary anaporofony ihany koa fa izy dia olona nianatra, olona mahalala fomba, olon-tsolombanina. Tena tsona isika mianakavy zao mba hanotrina hitsodrano amin'ny voninahitra. Mifankatia ny ankizy dia roso amin'ny fanambadiana. Noho izany alohan'ny rosotsika ao anatiny dia misy zavatra vitsivitsy kely mba hampatsahivina amintsika. Ny anjarantsika ao zany dia anankitelo. Voalohany dia mijery, faharoa dia mihaino, fahatelo dia mitehaka. Ny telefoninantsika rehetra tompoko mba hiangaviana mpanajana mba atao silencieux daholo na vibreur zany. Dia rehefa tafiditra ao anatiny ao isika mianakavy dia tsy mbola misy mipetraka aloha fa miandry ampandrosoana. Dia manomboka eto am-bavahady zany ny kabary dia mandondonitsika dia ampandrosoana ny fianakaviana. Mazava ve tompoko? Dia mirary fety sambatra dia mahazo fahafinaretana daholo ary tompoko miara-mitehaka aritsika. Nao aritsika androso ny zatovolahy tantanany reniny dia mandroso aty anatintsika mianakavy.